Ny ekipan'ny Ismaily avy any Egypte moa nahitsitsika avy hatrany no nihaona tamin'ny ekipan'ny Terrible de la Côte Ouest tamin'izay fiadiana ny amboaran'i Afrika izay, ary tamin'ny isa 2-0 no niondrehany tamin'ny lalao mandroso 15 andro lasa izay. Mitohy ihany ny eto Analamanga, hiresaka ny mpanazatra Aro Auguste tsika izay nangata-tsodrano hiala tao amin'ny ekipan'ny AS Adema, izany hoe tsy hanazatra ny ekipan'ny AS Adema intsony i Ro Auguste. Ya, nangata-tsodrano izy araka ny voalaza teo hoa, ary hitantana indray ny ekipan'ny AS Michel Elgeco. Tamin'ity herinandro ity moa no nanaovany nakany izay fanapahan-kevitra izay. Manazava ny antony ary izy. Ny vaovao marina dia hoe misy zavatra mba eritreretiko atao mikasika ny fiafarako izany, tsy maintsy mieritreritra ny fiafarako aho. Dia nangataka tsodrano aho tamin'ny Adema hoe hijanona fa hanao mpanazatra ny Chez Michel. Misy tsisy hoe fandirina, tsisy niniana fa tena mbola Nandeha tsara ry ekipa tiako le Adema fa voatery ny zava-misy moa dia nangataka izay tsodrano izay ary eto aho manararaotra misaotra betsaka ny président staff ny Adema fa nohavin'ny tena moa no niresahana taminy dia tsy nampisy olana zareo, tsy nampisy olana izy hoe tsy nahazo tsara tsodrano izany. Fahitana kosa an'ilay ekipan'i Saint Michel. Saint Michel izany vao herinandro aho izay nitazona azy dia mbola eo fametrahana an'ilay fomba fanaovako azy izany, fomba satria misy tactique anao tsy tafapetraka avy hatrany hoe herinandro fa efa mandeha tsara fa ezaka. Hiezaka hanao zavatra tsara ao amin'ny Chez Michel zany.